Ry vahoaka Malagasy, ho tonga indray ny fifidianana. Mbola miantso antsika Dada Marc Ravalomanana. Mijoroa ka mahereza tano hatrany ilay finoana fa ny marina tsy maty fa mbola miratra eny foana. Ao anatin'ny mangidy no anavahana ny mamy. Mbola misy fifaliana ho anao izay nitomany. Ao anatin'ny haizin-kitroka ny mpisan'ilay maraina fa mbola hisy hamirapiratra izay ilay ho avy ho andrandraina. Nen'i Dada ny finoana, io ny lamba hirakofana, ny marina tsy maty na ho ezahana totofana. Tsy midika olon-dresy akory izay olona mangina, fa niezaka nandefitra izy mba hisian'ny fitoniana. Efa namakafaka lalina izy, nisaina sy nandinika. Efa namakafaka lalina izy, nisaina sy nandinika, dia nampandefitra ny folo noho ny amin'ireo madinika. Fa Radada tamin'ireny no tsy nanam-pandeferana, fa avy hatrany dia nitroatra sy naneho ny hatezerana, ireo vahoaka nifamono hatrany anelakelan-trano, ho raikitra ny adim-poko ary ary koa ny ady an-trano. Dia ho potika tanteraka ity nosin-drazantsika fa feom-bandy sy tafondro ary teny ramandriaka. Tsy izany anefa no nitranga fa olon-kendry Ingahy Ravalo. Tena olona mivavaka izy ka tsy nanangam-pahavalo. Ireo adilahy sy fifandirana nen'i Dada dia navelany ka zay no nampitolagaga ireo vahiny avy any avelany. Mbola miantso antsika Dada ary tiako Madagasikara. Atambaro ny herim-po fa aza mba mizarazara. Vao ny aller izay ny vita fa antsika ny retour a. Ho porofotsika amin'io tamin'ilay deuxième tour. Rodobe an'ny mpanangana io fa aza mba marisarisa fa ny député ny tim no ataontsika maro an'isa. Ze manana ny maro an'isa mantsy amin'io ry député dia izy no lazaina rôle manana majorité. Dia sanatria ve dia hisy tim voarebireby ka ianao Livety saiky no hivadika Terezy na Na sanatria hoe tsy manaiky izay ho mety fandaminana dia lasa adversaire ho isan'ireo mpifaninana. Tokana ny candidat an'i Tiako Madagasikara izay miaraka amin'i Dadany izy fa tsisy hoe mizarazara e! Ny ahy basy aty fitiavana tsy asoko ny ahy fa rangaranga. Tsy misy tim manko roa izany mirotsaka eo ambony kianja. Fa matoa ianao niala ka manao indépendant, mirotsaka ho mpifaninana nefa anisan'ny ady vaha. Aleo tokoa ny biby masiaka hita manoto toy ny omby, toy izay hoe amboadia mitafy hodin-janak'ondry. Aleo tonga dia mijoro hita adversaire, toy izay milaza tim manao plaque derrière. Iza moa no mahalala izay tetika efa vita, hoe hampizara roa ny tim amin'izay dia tsy ho tafita? Misy manko adalam-bola, voarebireby tsy nitandrina, dia lasa adverfe, lasa adversaire fa nanily vorona angamba ny andriny. Eto am-pamaranana zao ny hafatr'i Rafidy a, raha mbola misy fifidianana dia mandehana no mifidy. Esory ao an-tsaina zany hoe ho very zo, aza mampitovy anao amin'ny gisa sy ny akoho, fa matoa ianao voasoratra ho isan'ny olom-pirenena, mandehana re mifidy fa izay ny fahendrena. Ekeko ianao fa nalahelo tamin'ny voka-pifidianana, hoe tsy matoky ireo ceni mikarakara fifidianana. Izaho kosa dia hiantso ny ceni sy ny HCC, sao Rakotondray lany ka hivadika arabe. Misy fetra ihany mantsy ny fandeferan'ny vahoaka fa Misy fetra ihany manko ny fandeferan'ny vahoaka fa mitobaka ny rano rehefa feno ny kapoaka. Raha ny solonify no aza apetaka sy alana fa ny député avokahanao lalàna. Ka raha resaka halibato raha resaka halabato kosa aloha dia tsy ho ekena satria ireo nampijoro ny fiandrianam-pirenena. Raha toa ka tena tianareo ny mba hisian'ny filaminana, ilay voka-pifidianana mba avoay am-pahamarinana. Eto am-pamaranana ny hafatr'i Rafidy, ry vahoaka Malagasy, arovy ny safidy. Masina ny tanindrazana, homba antsika anie Andriamanitra. Mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokovavy.